Adventist World Radio, the voice of hope. Radio feon'ny fanantenana na ny AWR. Tantara mahavarina anankiray no ndeha iarahantsika indray mijery tany Jerosalema tany. Indro ilay tompo mpanjaka, tsy izay izany fa Jesosy, hiditra amboninahitra toy ny mpanjaka ao Jerosalema. Nefa mahagaga ity nampanalainy ny mpianany mba ho taingenany fa zanabiriky. Iza ny mpanjaka hiditra ao Jerosalema reny vohitra malaza ahitana vahoaka marobe ka zanabiriky no taingenany? Soavaly no mendrika hitondra azy, soavaly tsara bika, matanjaka ary maila-pamindra. Na ratsy izany dia rameva no fitaingin'ny mpanjaka arabo na manamboninahitra ambony. Fa ny an Jesosy kosa dia biriky no nasainy nampanalainy ny mpianany. Mankanesa amin'ny rovohitra tandrifinareo ireo, ary raha vao miditra ao ianareo Jesosy, miaraka amin'izay dia ahita zanabiriky mifatotra. Va ao izy ka ento aty. Tsaroa fa ny olona mahantra na tantsaha no mampiasa biriky, fa tsy ny olona ambony sy be voninahitra ho bimbahoaka. Nefa dia niny safidiny zanabiriky Jesosy no ireto antony ireto. Voalohany, tamin'izany fotoana izany raha nandeha hiady ny mpanjaka dia soavaly no fitainginy. Fa raha hanambara fandriampahalemana sy fiadanana kosa izy dia biriky no entiny. Koa te ampiseho ny mahazanaka andrina ny fiadanana azy Jesosy raha ny fidiny zanabiriky. Faharoa, mba ho fanatanterahana ny faminaniany Zakaria izao nataony Jesosy izao. Hoy mantsy Zakaria ao amin'ny Zakaria 7:7 manao hoe: mifalia indrindra ry Ziona zanakavavy, manaova feo fifaliana ary Jerosalema zanakavavy. Indro ny mpanjakanao avo anao. Marina izy sady manam-pamonjena, malemy fanahy sady mitaingina biriky dia zanabiriky tanora. Ny antony fidanan'i Jesosy ny zanabiriky, antony fahatelo dia izao: nisy fitenin'ny Rahabo hono tamin'izany fotoana izany hoe rehefa manatoetra tsy mendrika Israely dia ho avy hitaingina biriky ny Mesia. Eny ry mpiaino an-tsaina, araka ny fiheveran'izao tontolo izao dia olona tsy misy dia ilana azy loatra ny olona ambanimbany, fa nimbazimba. Kanefa tsarovy fa ny olona tsirairay dia samy manana ny maha izy azy eo imason'Andriamanitra. Ary mazana dia mifidy ny olona ambanimbany izay tsy heverin'izao tontolo izao inona akory Jesosy mba hampisehoana ny voninahiny. Hoy mantsy ny filazan'i Paoly ao amin'ny Koritianina 1:2 manao hoe: ny adala amin'izao tontolo izao no nofidian'Andriamanitra hampamenatra ny endry, ary ny malemy amin'izao tontolo izao no nofidian'Andriamanitra hampamenatra ny mahery. Tarika Vonovato.
izay ilay onja ny fanantenana. Harena ny fahasalamako. Alio misoroka toy izay mitsabo. Tafaraka indray atao anatin'izao fandaharana ara-pahasalamana izao isika. Koa miarahaba tompoko dia mirary fahasalamana ho anao sy ny ankonana. Anio isika dia hiresaka mahakasika ny fitadidiana, koa dia manasanao ary angilatsofina sy ankafy ny fiarahana. Anisan'ny toe-javatra manorosory eo amin'ny fiainana tokoa ny tsy fitadidiana zavatra iray. Mety ho tratry ny tsy fitadidiana avokoa nefa ny olona rehetra, fa tsy voatery hoe ny olona nahazo azo taona ihany. Inona ary no azo atao ankoatran'ny hoe tsy miaro tory, izany hoe mila ampitoromaso tsara. Tsara ho tsehivina amintsika aloha fa ireo sakafo rehetra misy antioxydant toy ny voankazo izany sy ny legioma dia manampy indrindra amin'ny fitadidiana sy ny fiasan'ny saina avokoa. Ity ary misy ranom-boankazo natao hanampy anao indrindra amin'ny fitadidiana. Afaka sotroina amin'ny atoandro izy ity ary afaka sotroina eny anelanela-potoana ihany koa, atao tahaka ny goûter izany. Ka na mbola tanora ianao na efa antitra nahazo azo taona dia natao indrindra anampinanao amin'ny fanatsarana ny fitadidiana sy ny fiasan'ny saina izany ranom-boankazo izany. Inona avy ary ny zavatra ilaina amin'ity ranom-boankazo ity? Manga atsasany, ka tokotokony eo amin'ny 70 grama eo izay manga atsasany izay. Dia eo ihany koa paoma iray, eo amin'ny 80 grama eo ny lanjany. Marihana fa ny paoma raha toka tsy azonao antoka hoe tena bio, fa mety hoe misy zezika simika kely, dia tsara indrindra raha voasana izy rehefa hikarakara azy. Ankoatr'izay dia mila voaloboka maina ihany koa na raisin sec 2 sotro, ka ny iray sotro dia eo amin'ny 12 grama eo. Dia miampy ny ronono azo avy amin'ny voanio na lait de coco isika 2 tasy, izany hoe eo amin'ny fefany eo zany ny refin'ity
lait de coco ity. Raha tsy misy ny ronono azo avy amin'ny voanio dia asoloana ronono soja izy na ronono avy amin'ny avoanina. Ary ny farany dia ravina solila 2. Averiko le zavatra ilaina: manga atsasany, paoma iray, voaloboka maina na raisin sec 2 sotro, ronono azo avy amin'ny voanio iray tasy tokotokony eo amin'ny 2 litatra eo, azo soloana ronono soja izy io na ronono azo avy amin'ny avoanina, ary ravina solila 2. Ahoana ny fomba fikarakarana azy? Voasana, zany hoe mazava ho azy moa zany fa sasana madio tsara aloha, zay vao voasana, ary tetehina madinika ny manga sy ny paoma. Rehefa avy eo dia potehana anaty mixeur miaraka ireo fangaro rehetra voalaza teo aloha ireo. Dia vita ny ranom-boankazo. Marihana fa azon'ny olona misy diabeta sotroina tsara izy ity, fa zao kosa nefa tsy atao be loatra ho an'ny olona misy diabeta, fa atao amin'ny antonony. Raha te hanatsara ny fitadidiana ary zany ianao sy ny fiasan'ny saina, dia mahazotoa misotro an'ity ranom-boankazo ity. Zany moa dia nalaina tao amin'ny tahirin-kevitry Dr Georges Pamplona. Antenaina fa nandraisanao soa ny fiarahana teto. Mankasitraka amin'ny fanarahana ao an-trany ny AWR. Jedidiasy Zoanitra no nanomana ny fandaharana. Ara-pahasalamana ho anao, samy makosa ny teo amin'ny lafin'ny teknika, mba samy ahira-tsaina sy ho tsara tadidy avokoa ny isika rehetra. Antokobihira balsama fiderana. Ny finoako na kely to ny voatsinampi de mafindra tendrombohitra izay de ampi kaninona manakanay eo anolona matongia inoa Jesosy manda
awr izay ilay onjany fanantinana. AWR manolotra ho anao feo ny fonantena ny fitombona ara-panahy eny fahazavan-tsaina vonina handray ny tenin'Andriamanitra faniliny tongotra sy fanazavana ny lalana kosa ho amintsika tsiraray avy iary ivavaka isika. Ray zanaka sy fanamasina ny an-danitro, misaotra midera mankalazanao manakariva izahay, satria vonina hamela ny fahotanay isan'andro isan'ora isa-minitra isa-tsegondry ianao raha miaiky ny fahotana io natrehanao izahay. Araka ny teninao manao hoe raha miaiky ny fahotantsika isika dia matoko sy marina izy, ka mamela ny fahotantsika ary manadio antsika ho afaka amin'ny tsy fahamarina rehetra. Mpanota mahandro izahay, tsisy marina izay na dia ray aza, tratry ny ota tsy fantatra, ota sasa, ny ota izay tsy eritreretina iakory aza, reo ota fanainina koa aza. Misaotra Jesosy malala fa ianao nantatsaka ny ranao hanamarinana anay, ko afafazo aminay izany raso anao izany. Jesosy malala, ianao koa nampanantena ny fananao masina, koa izany fananao masina izany toy ny afo mandevina, handevina ny fahotanay rehetra. Anao ny asa fanavaozanao aminay tsiraray avy, asa fanovana tanteraka. Mitahianao anay rehetra, raha iainy zao teninao zao ndray izahay, mba tsy hopiainy manadino fa ho pakatony teny. Jesosy malala, ho avy tselantsony amin'irao lanitra ianao, ny famantarana rehetra, ny ady sy filazana ady, firenetsangana mely firenena, fanjakana itsangana mely fanjakana, ny ororon-tany, mosary, ny arety mandringana, ny fahaverezan-kevitra izay manjaka tanteraka ao amponin'ny olona noho ny fahatahorana ny zavatra hitranga dia manjaka zaka eo aminay. Jesosy malala, ny fahasimban-tontolo iainana, ny loza maro samihafa, na eny amin'ny abakabaka na etỳ tanetana, ny amin'ny ranomasina ny amin'ny ony, eny ny toetran'ny olona tia vola tia tena mpandoka tena miavinavina tsy manao raisy reny sy manady zay masina, krina miheboebo pantolo fo miteny ratsy, izany rehetra zany dia efa tanterako ambany masonay. Jesosy malala, ho avy tselantsony amin'irao lanitra ianao, mavonina ve izahay, moavonina ve izahay ny hitseranao. Izany no anton'izao famelabelarana ny teninao zao. Amboary izahay mba ho toanao Jesosy, ny toetsainao lay malemy fanasatsy miavinam-po no mba hanananay tsiraray avy. Poteo ny zao nay tsiraray avy, poteo lay zao miavinavina mirehare manamary tena, lay zao izay manjakazaka, lay zao izay manao didy jadona, lay zao izay indrisy milomano ao anatin'ny fahavetavetana, ao anatin'ny fahotana, ao anatin'ny lainga, ao anatin'ny fetaka, ao anatin'ny vololona, ao anatin'ny alatra. Poteo izany izaona izany, fa aoko ianao Jesosy novelona ty anatinay, aoko vombo amin'ny azo fijaliana izay tahaka ny tenin'ny apôstôly Paoly hoe vombo miaraka amin'ny Kristy amin'ny azo fijaliana aho, ka tsy izao tsy novelona fa Kristy novelona tao anatiko. Amin'ny anaranao Jesosy malala no angatana izany vavaka izany. Amen. Ripiary malala, eny indray no jerentsika. Raha mamanky ary amin'ny mpanjaka faharoa isika. Ao mpanjaka faharoa, toko faharoa dia zao ny lohateny ao mpanjaka faharoa, toko faharoa. Ny napekarana any Eli ho any an-danitra sy ny fahagakana voalohany nataony Elisa. Napekarana
ho any an-danitra Eli. De neo jerentsika ry amin'ny 10 ampanjaka faharotoko faharoa 10 ary raha mbola nandesiny resaka izy reo lahy dindro nisy kalesy afo sovaly afo nampisaraka azy reo lahy ary Eli niakatra tamin'ny tafio-drivotra ho any an-danitra. Efa any an-danitra Eli. Ka raha vonina ho any an-danitra koa isika andeha isitona lesona sarobidy avy amin'ny Eli. Andeha riverina isika ny mpanjaka voalohany. Mpanjaka voalohany toko 7 Mpanjaka voalohany toko 7 manomboka amin'ny andininy voalohany. Mpanjaka voalohany toko 7 manomboka amin'ny andininy voalohany. Ary Eli Tisbita isan'ny vahiny tany Geliada nalaza tamin'ny Aba hoe: raha velona koa Jehovah-Andriamanitr'i Israely zay itsanganako eo anatreny, de tsisy andona raha norana akory am'izao taona izao raha tsy araka ny teniko ihany. Ary ny teny Jehova tonga tamina anao hoe: miala eto ianao de mety tsy nanà ka miereny anilan'ny renirano Kerita zay ny antsinanany Jordana. Somary janona kely isika. Eo mpanjaka voalohany toko 240 ny 7 ka 7 de mitantarany amin'ny andohany anjakany Ahaba ny soratra masina. Ahaba nanambady any Jezebela. Jezebela zanakavavy ny Tibala mpanjaka Sidoniana, mpanompo sampy, mpanompo any bala. Mpanjaka voalohany toko 240 ka ny andeny faraky amby 30, ny andeny faharoa amby 30. Izany vehivavy jentilisa ary nanompo andriamanika hafa izany no novadiny Ahaba. Eo zany de mila mijery tsara ny filamatry ny tenin'Andriamanitra isika rehefa akavady. Zao no vakitsika amin'ny Korintana faharoa toko 1. Korintana faharoa toko 1. Ka ny andeny 4 de ho vakitsika hatramin'ny andeny 7 minaran'i Jesosy. Korintana faharoa toko 1 ka 7 aza mety asina zioka tsy atonanareo ikambanana amin'ny tsy mino. Fa ina moa ny raisan'ny fahamary sy ny fahotana, ary ina no iombonany mazava sy ny maizina, ary ina no ifanarahany Kristy sy Beliala, ary inona no iraisan'ny anjarany mino sy ny tsy mino, ary ina no ikambanany tempolin'Andriamanitra amin'ny sampy. Fa isika ny tempolin'Andriamanitra velona araka ny nataon'Andriamanitra hoe honina ho aminy aho sy andeha ho aminy, ary andriamaniny aho, ary izy oloko, ko mivoayo aminareo ka misara aminy o Jehova, aza manendry zavatra tsy madio, ary izao de andrainareo, ary orainareo aho, ary ianareo zanakolahy zanakivavy o Jehova tsy toa. Io resaka fanambadiana io no tena problema goavana be mihitsy. Satria sahala amin'ny hoe misy sary manotra zany eto hoe miray zioga. De malay sary an-tsaina hoe miray zioga ny ekosiny omby. Tsy mandeha mihitsy zany. Ohatrany faralavitra be ngamba ny ekosiny omby. Fa raha hoe ny ondry sy ny omby tsy fanaraka mihitsy reo, sarotra be. Ary sahala am'zany ny akamaroan'ny tokantrano maro. Ahaba nanambady any Jezebela. Ahaba zay tokony hanompo an'Andriamanitra velona. Ahaba zay tokony hanao sitrapon'Andriamanitra. Jezebela kosa manao sitrapony bala, zany no ny ray trano tao. De tsy nety ilay firaisana zioga. Ny anankiray mandeha amin'ny gauche, ny anankiray mandeha amin'ny droite, de nykivilavila tenany sarety, ny farany tsy mety. Fa tsy maintsy misy fanarana zay atao, ny farany de Ahaba nanaiky ny tenin'ny Jezebela. Ary indrisy fa zay ny akamaroan'ny tokantrano. Ka de miteny mihitsy ny soratra masina eto, eo amin'ny andininy 470 amin'ny Korintana faharoa toko 1, inona moa ny ikambanan'ny tempolin'Andriamanitra amin'ny sampy. Ny tenatsika ny tempolin'Andriamanitra, tempolin'ny fanahy masin'Andriamanitra. Ary zany namerimberena sy nanizingizina teto hoe aza mihinana zava-padina, satria ireny de efa vetavetano amin'Andriamanitra. Ny kisoa ny patsa, ny krevety sy ny sisa, aza mikasikasika an'ireny zava-madinela maro samihafa, ny tsigara, ny toka, ny paraky, ny kafe sy ny sisa. Satria isika de tempolin'ny fanahy masina. De eo am'resaka fanambadiana zany ianao, indro ny vadinao fa tsy mba manaiky ho tempolin'Andriamanitra fa mihinana ndrendreretreny fa vetavetana amin'Andriamanitra, de lasa tempolin'ny sampy, manompo ny bala izany. Isika ozy de tempolin'Andriamanitra velona, isika ny honenan'Andriamanitra zany. Raha tiatsika ny ara-andeha amin'Andriamanitra, raha tiatsika ny hovonina any an-danitra, de tsy maintsy mitona azy reny miova isika, reny vaditsika reny. Ka ianao tanora zay mbola anambady, mitandrema tsara, amboary tsara ny fifidiananao. Eto moa de mbola mamerimberina ihany. Andriamanitra neny nanao vady ho any Adama. Fa tsy Adama akory ny tety tsena na ny tety an'io rehetrarehetra io, fa nasian'Andriamanitra ny tety ihany izy. De ozy Andriamanitra hoe jereo ary reo biby rehetra raha misy vady saza ho anao. De indro fa nandalo teo amin'ny andritren'ny Adama daholo ny biby rehetra de nomeny anarana. Fa tsy nesy vady saza ho azy. De tonga sainy Adama, tena tsisy, fa aoko ianao nanao vady ho ahy. Andriamanitra nanao vady ho any Adama. Obolana 7 fa ny vady endry de avy amin'ny Jehova ny manome vady endry. Ka zay nahavoan'ny Ahaba nanambady any Jezebela. Jezebela mpanompo sampy,
ary indrisy fa nanaraka ny fanaony Jezebela izy. Vokatra zay, izy mompitarika, izy ny mpanjaka teo amin'ny Israely, ny varilavo ny Israely ray manontolo, ny varilavo. Ary zay nanoran'Andriamanitra any Eli. Zay le nivakitsika amin'ny mpanjaka voalohany. Iverany mpanjaka voalohany toko 7 voalohany isika. Ary Eli Tisbita isan'ny vahiny tany Gileada nalaza tamin'ny Aba hoe, raha velona koa Jehovah Andriamanitra ny Israely zay tsanganako natreny, de tsisy andona ranonorana akory am'izao taona izao raha tsy araka ny teniko ihany. Vokatry ny ataon'ny vahoaka an'Andriamanitra zay tsy mijoro amin'ny fanompona an'Andriamanitra, fa manaraka ny fomba n'izao tontolo zao, manao ny fanaon'izao tontolo zao, manao kavina sy ny sisa, de atao avadika ombilà kely volamena, de iny koa fa manomboka mihinan-kanina misotro ny fihinana ny tsy fihinana sy misotro ny tsy fisotro, de mitsangana ilalao manao ny kilalao rehetra zay tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra, de indro fa tsy milatsaka ny ranonorana. Tsy milatsaka ny ranonorana. Zany ny zavatra nitranga tamin'ny andro ny Ahaba. Aoka andiny tena isika. Aoka andinika ny fiainantsika isika. So de noho ny ataotsika, noho ny fitafitsika, noho ny firavaka anaovantsika, no tsy mampilatsaka ny ranonorana. Ny ranonora-pitahiana zay mitondra fahavokarana, mitondra ny fandrosoana rehetra. Reny tsy mahalala ireny adiditsika ny taona azy mba halala, fa isika zay mahalala ka manao fanahinina indray tahaka ny Ahaba, zay nanaiko resiny Jezebela, de tsy nilatsaka ny ranonorana. Moa ve tsy mampieritreritra sy mampisaintsaina antsika izany? Ry mpiara-malala, mitory ny filazantsara ny famonjena, tahaka ny Eli zay nanaiko iran'Andriamanitra, ary nanambaran'Andriamanitra ny amin'izany iraka nampanaovina azy izany, itona famonjena amin'ireny olona ireny. Manana didy amin'izany izasy ianao. Iary vavaka azy. Andriamanitra rainay tsara indrindra any an-danitro, misaotra anao zahay, satria tsy manavakavaka na iza ianao. Ny olona rehetra de tokony hanambarana ny antso-pamonjena. Ny olona rehetra de tokony ho tolorana ny filazantsarany vaovao mahafaly. Ny olona rehetra tokony hanambarana ny amin'i Jesosy Kristy mpamonjy sy mpanavitra, ary ho avy tsilatsony amin'ny rao lanitra, hitondrany amin'ny lanitra vaovao sy tany vaovao. Kanefa impiry izay Andriamanitra no misalasala, impiry izay ny mialatsiny, impiry izay ny mandositra didy sy andraikitra. Mifona aminao zahay, eny mibebaka aminao zahay, amboary zahay. Be debe ny Maria Magdalena, be debe ny vehivavy Samaritana izay teo amon'ny fatsakan'i Jakoba tao Sikara, be debe ny Zakaiosy, be debe ny boka folo-lahy, be debe ireo demoniaka. Ampio zahay andeha anambara amin'izy ireny vaovao mahafaly. Jesosy malala, ny irarinay, de sala aminay hitanao fombiazana koa, no mba hitanay fombiazana. Amin'ny anaranao Jesosy no angatana izany. Amen. Antokopihira antsany avo. Ankoatra ny fiainoana amin'ny alalan'ny podcast, dia azonao atao ny miaino ny fandaharany radio AWR sampana teny malagasy amin'ny alalan'ny Facebook isanandro amin'ny ity pejy ity.
AWR feon'ny fanantenana. voatsinapy raha anao zavatra ihany dia aleo sitrak'andro anaovana tahaka ny tongotromby avy ny osy. mahazo fahendrena, mahazo fahalalana, fianarana sy fanabazana androtany ty tanindrazana fahaizana sy fahendrena olovany ty firenena darena zaro tsy maharitra fa tsara manatsy ary lavitra ny fianarana re azatsanina fa manomanana olombanina. Ny bevoaka ho namana rila rehefa mamangiavana dia itongony io tsy manitsa tokonana nefa ny kibo efa mandova aravarana fa zao isika eto amin'ity fandaran'ity kosa mialohany androsoana ao anatin'ny tokantranony mpiaino dia manao ody sady manolotra ny araba ombabiraretso miaraba nao mpiaino miaraba ny namana rila ihany koa faly miaraba ny mpiaino rehetra tsy ankanavaka miaraba manokana ny namana joelantormisa ihany koa. Ya, ny ray aman-dreny tsy miraika sy mpanome lalana no resaka ny fanaovantsika teto amin'ny fandaharana teo aloha. Izay namariparitra fa olona mampianata zaza sy mamela ny zaza anao izay tiany atao ireo ray aman-dreny voalaza teo ireo. Satria ray aman-dreny tsy te ho ratsy eo amasony zanany. Ny vokatr'izay raha tsy ahivina anao mpiaino dia samy simba na lay zatovo, lay zanaka zany na ireo ray aman-dreny. Ary tsy izay ihany fa mety hitarika fankalana lay ray aman-dreny zany rehefa tsy maharaka ny sitrapon'ilay zanaka intsony lay ray aman-dreny. Ny vahaolana izay nyresantsika teto amin'ny fandaharana dia tsy ninona fa tsy misy afa-tsy ny fanehoam-pitiavana ilay zatovo amin'ny alalan'ny vatana mifanakaiky, fiarahana misangisangy, ny fiarahana amin'ny lalao, ary indrindraindrindra ny fiarahana mivavaka. Ary eo ihany koa ny fampianarana ilay zatovo na ilay zaza ny tokony ataony sy ny fampahafantarana azy fa masina ny fiangonana
fa tsy toeram-pilalaovana na sanatria toeram-pisakafoanana akory. Eo ihany koa ny fiakanjo, ny fiaingo, ny fiety, ny fiogony volo ary ny fomba famindra, ny fandeha zany sy ny fietsika dia aoka mba hanome voninahitra ny tena sy ireo manodidina ny tena. Zay raha fitinina ny resaka ny fanaovantsika tamin'ny fandarana teo aloha. Dia inona indray na manajoelo no resaka atolotritsika ho an'ny mpiainoantsika. Iresaka indray sika namana lehilahy mikasika an'ireo hoe ray aman-dreny mifanakalo hevitra. Amin'ny teny frantsay izy dia hoe parent démocratique. Raha amin'ireo karazana ray aman-dreny efatra ireo zany, izay efa niresahantsika zany ny telo tany aloha. Fa amin'ity an'io ity dia zay ray aman-dreny mifanakalo hevitra zay no ray loha hevitra fa efatra resahantsika mahakasika ny ray aman-dreny. Dia ity karazana ray aman-dreny ity zany no azo lazaina hoe tsara indrindra amin'ireo karazana toetra ray aman-dreny ireo. Satria ity ray aman-dreny ity dia manana ny toetra mampiavaka azy, satria izy ireto ray aman-dreny reto dia ahitana ireto karazana toetra manaraka ireto. Dia ao zany ilay hoe tsy manapa-kevitra samy irery ireto ray aman-dreny reto fa manome sehatra ny zanany. Ireto ray aman-dreny reto dia manokana fotoana ifampiresahana, na zany amin'ny zanany na zany amin'ny olon-kafa ihany koa. Mbola misy lafitoetra mampiavaka amin'ireto ray aman-dreny reto ihany koa namana lehilahy. Dia tsy inona zany fa ireto ray aman-dreny reto dia mametraka fifampitokisana tanteraka amin'ny zanany. Zany hoe matoky ny zavatra na ny resaka zay ataon'ny zanany izy, ary ataony ihany koa zay atokisany zanany azy. Zany hoe tsy pitsikilo zany reto ray aman-dreny reto, satria tany aloha tany dia efa niresaka hoe misy ny atao hoe ray aman-dreny pitsikilo. Fa reto ray aman-dreny reto dia tsy ho pitsikilo izay ataon'ny zanany, fa matoky ny zavatra izay ataon'ny zanany, ary matoky ihany koa izay zavatra lazain'ny zanany aminy. Dia atokisany zanany ihany koa nefa ny zavatra zay lazainy amin'ny zanany fa ho tanterahany. Dia rehefa miteny an'izay ilay ray aman-dreny hoe omeko an'izao ianao, dia tanterahan'ilay ray aman-dreny mandrakariva izany. Reto ray aman-dreny reto koa zany dia ray aman-dreny arak'izany tsy ho mpandainga na mampanantena tsy misy ny zanany, fa ninona zavatra ampanantenainy zanany dia tanterahany izany rehetra izany. Dia efa lazaintsika teo hoe matoky ny hafa ihany koa reto ray aman-dreny reto, izany hoe filanao anatin'ny olona ny atao hoe atokisana sy inona izay lazaina. Koa ny ray aman-dreny tahaka ny reto karazana reto hoe ray aman-dreny mifanakalo hevitra reto zany dia ray aman-dreny tsy miaina ao anatin'ny fisalasalana, fa ray aman-dreny miaina ao anatin'ny fahatokisana tanteraka, lavitra nyreto ray aman-dreny reto mihitsy zany hoe atao hoe fanahina izany. Reto ray aman-dreny reto ihany koa dia manokana fotoana iarahana amin'ny lalao amin'ny zanany. Manokana fotoana ihany koa izy anehoana fitiavana ny zanany, ao anatin'izany ny fiarahana amin'ny sakafo, ao anatin'izany ny fiarahana amin'ny vavaka, ao anatin'izany ihany koa ny fiarahana amin'ny tsangatsangana. Reto ray aman-dreny reto ihany koa dia mametraka ny zanany amin'ny toerany sy amin'ny maha-olona azy sy amin'ny manamana azy. Ka raha misy zany resaka mba tian'ilay zany atao amin'ilay ray aman-dreny, dia eo izy ireo no mametra fotoana ifampiresahana, fa tsy manapa-kevitra irery ireto ray aman-dreny reto. Ary mipetraka izy ho namana miaraka mitady vahaolana mandrakariva amin'reto zanany reto, raha ohatra ka tojo olana ilay zanany, fa tsy ho mpandatsa, tsy ho mpanabady, tsy ho mpibedy mandrakariva, fa izay ilay hoe mipetraka namana mahazo izay zavatra iainan'ilay zanany. Ny ray aman-dreny reto ihany koa dia ray aman-dreny mihevitra ny hafa, tsy ny heviny ihany no tiany ampanjakana,
fa aminy dia miaino hevitry ny hafa izy eny fa na de atao amin'ny atao hoe fanakianana ho fanatsarana azy dia ianony mba ho fampandrosoana ny tenany manokana ho fampandrosoana ny manodidina azy ary indrindraindrindra mba hampandroso ilay zanany ara-psikôlôjia ara-tsosialy ary ara-piaramonina reto ray aman-dreny reto koa namanarila dia mahay makasitraka mahay maneho fitiavana mahay mankahery zany hoe ankasitrahany zay zavatra vitan'ilay zanany na de hoe tsy mahafapo aza ilay vokatra fa de raisiny amin'ny lafiny miabo mandrakariva izany zavatra zany ary rasanatria aza ka tody tsy fahombiazana ilay zanany dia ankahereziny sy omeny teny famporisehana mandrakariva mba avita tsaratsara kokoa ilay zanany amin'ny manaraka reto ray aman-dreny reto ihany ko manaraka izany dia manao ny fahamarinana ho zava-dehibe izany hoe zariny hanao sy ilazany marina mandrakariva ny zanany ka na ny atao na ny resaka ataony dia miezaka izy mba ho resaka marina sy manao ny marina mandrakariva ny fiangarana zany eo amin'ny fanabeazana ny fitondran-mitanila dia tsy nataony mihitsy ary tsy ataony mihitsy mba ho fianarana so ho fahazarany zany eo amin'ilay zanany rehefa lehibe izy ya ilaina ave ny vahaolana mazava loatra inona ary ny vahaolana azontsika entina eto amin'ny fandaharana namana joely ny vahaolana zany moa de efa nisy vahaolana ihany narosontsika teo fa mbola apitsika vahaolana ihany mba ahafahan'ny ray aman-dreny zany mahafantatra hoe inona ny zavatra tokony ataony ho anao ray aman-dreny na ny raiza na ny reny dia de ny mbola any amboaka ny zanakao na ilay zaza zany dia efa ifampiresao sahady fa mitondra akony lehibe eo amin'ny fiainana ara-psikôlôjia sy ara-pitiavan'ilay zaza izany firesahana atao amin'izany de ny mbola any amboaka izy eo ihany ko ilaina ny manokana fotoana ifampiresahana amin'ny zanaka izany hoe omeo fotoana ny zanakao aneo ny heviny ary aoka tsy ho fandavana na ho fandrarana mandrakariva no ivoaka amin'ny vavanao ray aman-dreny fa eno izy de ekeo ny teniny edy ho hevitra zay zavatra lazainy ka raha misy fanapahakevitra tokony ho raisina dia ianareo rotota no miara-manapa-kevitra eo an-dalin'izany namana joely de aoka tsy ho adinonao ray aman-dreny fa manokana fotoana mba ahatsapan'ny zanakao fa eo anilany ianao miara-milalao miara-misakafo mandeha miara-mivavaka fa tsy sanatry ny vava rehefa ibedy azy ihany zay vo eo ianao ka zay tena mahazatra ny ray aman-dreny rehefa ibedy fa rehefa milalao ianao misakafo zany hoe manokana fotoana mihitsy zany mba ahatsapany fa eo ianao mandrakariva mandritry ny androm-piainany raha mbola eo aminao koa izy dia manokana fotoana ho an'ny zanakao marina zany namana lehilahy eo ihany ko dia fahendrena mihitsy ny ain'ny baiboly le miteny hoe zaro amin'ny lalana tokony alehany zaza dia mbola averitsika eto indray zany hoe zaro de mbola kely ny zanakao ahalalany tsara tokony ataony ahalalany raharaha tokony ataony ahalala fomba eo amin'ny fifandraisana eo amin'ny manodidina sy ara-piarahamonina ahalala fomba eo amin'ny fiteny eo amin'ny fihetsika eo amin'ny famindra ny fanao andavanandro dia anehoany an'izany fahalalam-pomizany avokoa ya de zao ihany koa aoka mihitsy re mba tsy ampianta ny zaza fa zao anie samy simba na lay zaza na ianao ray aman-dreny mampianta azy zao hoe lazao amin'ny fotsiny ny marina rehefa tsy misy ny fa efa mividy ohatra tsy mahamenatra zany miteny mihitsy hoe zao anaka tsy afaka mividy an'io tsika fa tsy ampy ny volantsika fa tsy hoe tsy maintsy azonao io e andeha sambotra riana andeha hitrosamakary ya de ampafantaro azy fa misy ny fetra zay tsy azo ioarana eo amin'ny fiainana marina zany ya
eo ihany ko namana rila dia tsara ihany ifalazaintsika ihany zany tany aloha hoe ampalalao ny zanakao ihany ko amin'ny maray aman-dreny ianao ny mahamasina ny fivavahana zany masina ny fivavahana masina ihany ko ny fitaovana ao am-piangonana masina ny trano fivavahana misy koa toerana zay apetraky ny ray aman-dreny na ny fianakaviana fivavahana na ivavahana ao tokantrano mety hoe hefitra zany ao ny atao ivavahana masina io toerana io dia ampalalanao ny zanakao zany hoe masina io tsy tokony anaovana zavatra tsy tokony matao io toerana io dia zao aoka ihany ko ianao ray aman-dreny no modely jereny ny zanakao sy alainy tahaka fa raha ianao ny klily io manao zay zavatra tsy tokony atao dia alainy zanakao tahaka dia tsy afaka ny ananatra na iteneny io zazy io itsony ianao satria ianao ara-manao ko raha tianao zany ny ahitany zanakao ho tsara fitondratena ara-piaramonina ara-psikolojia ara-tsosialy dia ianao aloha no modely tsara indrindra alainy tahaka ary ny farany namana drilahy izay fakana tahaka izay aseho anao ray aman-dreny zay dia tsy hitarika azy fotsiny eo amin'ny fahalalana sy ny fanao andavanandro amin'ny ankapobeny fa hitarika an'io zanakao io mihitsy mba ho tonga any amin'ny atao fiainana mandrakizay zay tanjona lehibe an'izao fandarana izao ihany ko ia dia izay indray aloha ary no resadresaka izay ny fanaovantsika teto amin'ny fandaharana mino izahay sy ny namana joely fa nitondra soa anao eo amin'ny fitezana sy ny fanabeazana ny zanakao na ny menaky ny ainao ny resadresaka izay natolotra teto amin'ny fandaharana dia mametraka ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray raha sitrapon'Andriamanitra. Veloma tompoko. Veloma tompoko. Renazaro tsy maharitra fa tsara manajery lavitra ny fianarana re azatsanina fa manomana na olombanina. Giovanni Rasendra mandalo adi mafi Camila ukivini fu tapidala kaleha Saluri Saluri Famisi Lairai awamuni Pamuzi ajuandoka Simurazo indindra Zay volo na hanao pianao Hamahano lampiainanao Itoewani ninyetanao Matukiazianao Manana finuna Manana kufanao tenana Famaheri dindari tuku Andiamani tsikia Jumaisi mandresianao Faizi hiadiwanao Kadi apetrawanini Izay mahazo anao AWR zay lay onjany fanantenana Mandalo misirana yani Ireo zava-tsarotra izay mianjady
teninao no fahamarinana. Taridalana manokana fianarana baiboly avoaka ny Fiangonana Advantista Maneran-tany. Iarahanao amin'ny radio feo ny fanantenana. Manasanao anohy ny fiarah-mianatra ny amin'ny ampahafolony izay fifanekena eo amin'Andriamanitra sy ny olony. Miaraka aminao eto ny mpiara-mianatra aminao Kaleba Ndretsikivy. Ny tanjon'ny ampahafolony no hodiny itsika anio. Anaovana inona moa ny ampahafolony? Manasanao iara-mamaky reto andininy manaraka reto. Levitikos 7:20 sy ny Nomeri 8:20. Andininy 1:20 sy 4:20. Levitikos 7:20. Ary ny ampahafolony vokatra rehetra ao amin'ny tany, na avy amin'ny tanimbary, na avy amin'ny sa, dia an' Jehova, masina ho an' Jehova zany. Nomeri 7:20 andininy 1:20 sy 4:20. Ary indro ny taranak'i Levy efa nomeko ny fahafolokarena rehetra amin'ny Israely ho fananany noho ny fanompony izay ataony, dia ny fanompona ao amin'ny tranon'ilay fiaonana. Fa ny fahafolokarena zanak'Israely izay ateriny ho fanatitra ho an' Jehova dia efa nomeko an'ny taranak'i Levy ho fananany. Izany no lazako taminy hoe tsy hanana lova eo amin'ny zanak'Israely izy. Milaza amintsika ny Salamo 4:1 fa an'Andriamanitra ny zavatra rehetra. Zao no lazain'io andininy io. Salamo 4:1. An' Jehova ny tany sy izay rehetra eo aminy, izao rehetra izao sy ny mponiny eo aminy. Azo antoka araka izany fa tsy mila ny vola sy ny fananantsika Andriamanitra, nefa azy ny ampahafolo noho izy, ary ambarany amintsika ny ampiasana azy. Asain'Andriamanitra manohana ny asany eto an-tany sika amin'ny alalan'ny ampahafolony. Noho izany, tokony ometsika ny ampahafolony ikarakarana ny mpiasan'Andriamanitra sy ny mpitory ny filazantsara. Tamin'ny andron'ny testamenta taloha dia ny fianakaviam-ben'ny Levita no mpampianatra sy mpanompo tao amin'ny tempoly. Tsy nomen'Andriamanitra anjara tany betsaka tahaka ny foko hafa teo amin'ny zanak'Israely izy ireo. Tanàna 7 ihany no nomena azy ireo. Ankoatr'ireo dia nomena ampahatany izay ampianaovan'ny zaridaina teo amin'ny firenen'Israely izy ireo. Notoana ny foko hafa tamin'ny ampahafolony ny Levita. Na izany aza dia mba nandony ampahafolony tamin'izay zavatra azony koa ny Levita. Inona ny toetsaina tokony hanosika antsika amin'ny fanaovana ny asan'Andriamanitra sy ny fanampiana ny hafa? Andeovaka itsika ny asan'ny apôstôly 20 andininy 5:30. Asan'ny apôstôly 20 andininy 5:30. Efa nasehoko anareo tamin'ny zavatra rehetra fa tokony asa toy izany koa ianareo, mba hiantra ny mahantra ka tsy aro ny tenin'i Jesosy Tompo izay manao hoe mahasambatra kokoa ny manome noho ny mandray. Mampitombo ny fifandraisantsika amin'Andriamanitra ny famerenana ny ampahafolony. Rehefa manao izany sika dia mianatra ny mahatoky azy, mitaky finoana ny fanesorana ny fahafolokarena sy ny mamerina izany amin'ny mpanome azy dia Andriamanitra. Mitombo anefa ny finoantsika rehefa ampiasaina amin'izany fanandramana izany. Every ny ilan'ny vahoaka an'Andriamanitra finoana rehefa tsy ahazo ividy sy varotra izy ireo amin'ny andro farany. Apokalipsy 13:4. Anohitra azy ireo ny olona rehetra amin'izay fotoan'izay. Noho izany dia n'izao isika dia mila mahatoky an'Andriamanitra sy ny fitiavany. Rehefa mamerina ny ampahafolony sika dia mitombo ny fifandraisantsika aminy. Ny antony lehibe faharoa amerina antsika ny ampahafolony dia ny mba handraisantsika ny fitahian'Andriamanitra amin'izao fiainana izao. Araka ny fanekena nataon'Andriamanitra dia mampanantena izy fa ioatra ny fitahiana arotsany ho an'ny olona mahatoky. Malaki 7:10. Azontsika tao koa ny manampy ny mpiasan'Andriamanitra amin'ny alalan'izany fitahiana manana ambiampy izany. Izao no tenin'ny Paoly izay vao nivakintsika teo tao amin'ny asan'ny apôstôly 20 andininy 5:30. Mahasambatra kokoa ny manome noho ny mandray. Inoko fa efa nanao izany fanandramana izany ianao, ary tsy ianao irery ihany ny mahatsiaro sambatra rehefa manome, fa ireo iantefany fanomezana ihany koa. Toetsain'ny lanitra mihitsy ny manome, ko andesika iray fomba amin'ny lanitra. Farana ny fiarantsika mianatra androany, misaotra noho ny faharetanao, mametraka ny mandrapitafa ny mpiara-mianatra aminao Kaleba Ndretsikivy.
Adventist World Radio, the voice of hope. radio feony fanantenana. Ny farana treto ny fanarahanao ny fandaharan'ny radio feo fanantenana na ny awr amin'ny teny malagasy. Azonao ataony mamerina miaino sy maka mahimaimpona ny fandaharana vokarinay amin'ny teny pirenena mihoatriny 100 amin'ny fotoana rehetra. Raisoaryn'ny adresy ahafahanao manao izany. awr.org na feo fanantenana.org.